Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankafaliana indray no arabana antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny TV Madapoint.com sy ny radio Madapoint.com le curieux la voix de Madagascar. Namarana ny fanomanana ho amin'ny matso ny fankalazana ny faha 4-50 taona ny fahaleovantenan'ny Madagasikara ireo avy ao amin'ny 10 andro any fa 4-20 ny volana jona 4-20. Saika efa mipetrapetraka avokoa raha ny fisotrany lanonana izay ho tanterahana mandritra ny datiny 20 Jona 4-20 tontolo ny andro, raha ny fanazavana nomen'ny lehiben'ny serasera avy eo amin'ny tafika malagasy. Hitantsika eto Mahamasina izao moa zany a, efa tena ao anatin'ny fiomanana tanteraka ny voloalinda sy ireo vondrona rehetra zay andray anjara amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena sy ny fetin'ny voloalinda zay atao amin'ny 5 volana jona eto Mahamasina ity. Tsara angamba ny manamarika fa ny fanomanan-tena toy itony a dia tsy hoe efa atomotra ilay fotoana vao manomantena anio zany any miaramila manokana zany dia mandavatoana ny fanomanana tsisy hoaizy a no irotakatsehitra avy atrato lanonana ohatranytoy satria tafiditra ao anaty defile zany zao itera zany a ilay matso lehibe zay atao amin'ny kianja eto ka ny fanomanan-tena amin'izany matso zany a dia mandavataona, zany hoe efa atao a isaky mitovy tsirairay zany a efa samy manana ny fotoana fanomananaoa dia manarak'izay moa zany a hitantsika teo a le mpianatra sy ireo taranja zay anao fampisehoana eto Mahamasina amin'ny fotoana iko efa hitantsika teo fa efa navita ny fanomanan-tenany ihany koa ka ataoko angambany a fa raha amin'ny akapobeny a efa fatomombana daoly a ny karakarana ny zavatra rehetra zay entina makalaza ny fetim-pirenena sy ny fetin'ny voloalinda amin'ny 5-20. Zaraiko roa angamba le fankalazana le nanolana eto a, misy a le fampisehoana zay atao a de misy ny prozenitra arahana matso. Ho an'ny miaramila manokana ny prozenitra sy ny matso a dia io zany a tsisy zahatra miova fa io efa misy fehezan-dalàna fehezan-dalàna moa zany a ny fazako anazy na le ataoko hoe texte de base a zay mandrindra n'io fanaovana lanonana raha miaramila io ka io zany a na androany io na rahapitso a na rahafakapitso a rehefa lanonana raha miaramila de mitovy daholy ka iny angambany a tsy de misy hoe fiovana firy a, eo amin'nisan'ny mpandray anjara ny mety hoe misy miova kely a mety holatsaka kely na mihoatra kely fa amin'ny teo aloha de eo amin'ny fitaovana zay hoentina manao matso a ihany koa mety isy fiovana kely raha ohatra ka misy fitaovana vaovao a mety tonga eo ampelantanan'ny mpanao matso a dia aseho amin'ny fotoana io fa raha ho an'ny matso manokana sy ny prozenitra manokana de io zany a efa texte de base efa mipetraka de tsisy fiovana mihitsy eo eo amin'ny endriky ny fampisehoana zay mialohan'ny matso a eo zany a no misy a fiovana kely misy an'le fampisehoana mitabe ataon'ny mpianatra iny zany a nisy tamin'ny teo aloha teo tafankalazana taloha fa tsika moa zany manatsara trany amle fampisehoana fisehoana ataon'ireo fanao hayady eo anivony mio folata malagasy zany hoe avy ao amin'ny fosfa zany a manao hayady fosfa reo zany de anao fampisehoana ihany koa amin'io mandritrafankalazana teo de ny manaraka an'izay a misy a le fampisehoana le fitsongona di ataon'ireo alika fitsongo di any zandarmerie firenena na le brigadesinoolona zany zay manao fampisehoana eo amin'ny fitenavana zavaaa fantatsika tsara fa anisan'ny ady fampidorana amin'ny fibarta anisan'ny ezaka anakiray lehibe zany a oaseo amin'nyao zany zay ngambany amin'ny akapobeny any fankalazana fa anisan'ny zava-baovao a tafitonty zany ny fanaovana ny lalonana rehetrareto atao anatin'ny kianjanaa
miandieni.